Androany faha 15 ny volana aogositra, izany hoe andro ahatsiarovana ny niakaran'i Masin'i Maria any an-danitra, ka dia miarahaba antsika rehetra mpino kristiana, indrindra ny katolika. Fa raha momba ny toetr'andro amin'ny ankapobeny dia mbola alizay mandrafitra ny toetr'andro, ary somary nahazo hery moa ilay anticyclone ato atsimon'i Madagasikara, dia lasa alizay antonony no mandrafitra ny toetr'androntsika amin'ny ankapobeny. Vokatr'izay moa dia ho mafimafy ny fitsokon'ny rivotra amin'iny faritra atsinanan'ny Nosy ity atsimon'ny Nosy aty. Amin'iny Boeny sy Betsiboka iny koa dia somary mafimafy ny fitsokon'ny rivotra. Fa raha ny momba ny toetr'androntsika rahampitso dia tahaka izao izany. Ny maraina moa dia hisy orana malefaka hatrany amin'iny Savana Alanjirofo ary iny Vatovavy Fitovinany iny. Ny aty afovoan-tany sy amin'iny faritra atsinanana iny dia andrahona ny andro ary mety ho arahana herika izany. Ny ilany andrefan'i Madagasikara moa dia mifandimby ny rahona sy ny masoandro. Raha ny tolakandro indray dia tahaka izao izany ny toetr'andro ho hitantsika amin'ireto faritr'i Madagasikara ireto. Hisy orana malefaka hatrany amin'iny Sava sy Analanjirofo iny ary amin'iny Atsimo Atsinanana sy ity Vatovavy Fitovinany aty. Ny aty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany moa dia mbola andrahona hatrany ary ho arahana herika manify izany. Ny ilany andrefan'i Madagasikara dia mbola hibaliaka ary hifandimby hatrany ny rahona sy ny masoandro. Raha ny maripana vao vinavina rahampitso indray dia ahitana fidinany amin'ny ankapobeny ny maripana satria dia manodidina ny 10 ka hatramin'ny 13 ny aty afovoan-tany, 18 izany ny aty Taolagnaro, 21 izany aty Sava aty. Raha ny tolakandro indray no asiana topimaso dia nahitana fidinany araka ny voalaza teo hatrany satria dia manodidina ny 20 ka hatramin'ny 22 ny aty afovoan-tany, ary amin'iny mbola iny morontsiraka andrefan'ny Nosy iny ihany tena mafana izany amin'iny Mahajanga sy Nosy Be iny hatrany. Fa raha ny toetr'andro amin'ireto tanàn-dehibe ivelan'i Madagasikara ireto indray dia tahaka izao izany. Ny any Milan izany dia maina ny andro, tahaka izany koa ny any Johannesburg. Andrahona ny andro any Nairobi ary hanorana malefaka any Bangkok. Ny any Paris no hibaliaka be inga be masoandro. Raha ny toetr'andro amin'ny nosy manodidina an'i Madagasikara dia izy rehetra ireo amin'ny ankapobeny dia tsy ahitana orana ary maina mihitsy ny andro amin'iny Port-Louis, Seychelles, Comores ary ny Saint-Denis no baliaka be inga be masoandro. Izay tompoko ny afaka atolotra amin'ity alina ity fa rahampitso tahaka izao indray ny fotoanantsika manaraka. Veloma tompoko.